Misaotra anareo Malagasy any Chine tsy tsy nagnadino ny mpiray tanindrazana aty Madagasikara nanome fanomezana ny mpiray tanindrazana aty vary, menaka, sira, siramamy, zavatra lehibe nataonareo Malagasy any Chine amin'ny mpiray tanindrazana aty Madagasikara ka enga anie Andriamanitry be fahasoavana no hamaly soa anareo ary hahita soa sy fanambinana amin'izay zavatra rehetra ataonareo Malagasy any Chine. Misaotra betsaka tompoko ô, voarainay ny fanomezana izay nataonareo. Misaotra. Manoloana izao coronavirus eto amin'ity firenena ity, fisaorana be dia be satria ny zay no tonga miteny soratra masina hoe fahatondraha izay mavesatra, dia fisaorana eram-poeran-tsaina no atolotra anareo fa za moa dia solontena ny fiangonana MC Jean Luc, dia hitombo be ny ny alana dia ny fianarana izay ratovinareo atodiko koa ny fahombiazana izay tanjona tsy tianareo ho tratrarina, dia misaotra betsaka anareo rehetra rehetra any. Anareo a, fianakaviana malagasy any Sina ny tenako. Misaotra betsaka anareo a, tsy nahafoy, tsy nanadino anay, indrindra indrindra fa izay mpiray fanantenana aminareo nanome dia voninahitra anie ho an'Andriamanitra, dia ny fahatsarana rehetra anie mba ho atobako Jesosy Kristy Tompo aminareo a, tomboa amin'ny avo indrindra. Misaotra tompoko. Isika Malagasy any Sina fa voaray le fanampiana avy aminareo dia mahereza daholo. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka anareo zany izay aty Madagasikara fa nomenareo fanampiana. Ny fisaorana moa dia kely dia kely fa manolotra an'izany fisaorana izany be dia be dia misaotra betsaka indrindra Andriamanitra anie hanampy hitanareo izay any alavitra any mahatsiaro anay aty Madagasikara. Misaotra betsaka anareo Andriamanitra hanampy. Ho Andriamanitra anie ny hitahy anareo. Betsaka anareo nanome anay fanampiana izay sahirana aty Madagasikara dia nanomezanareo menaka, vary, mena, siramamy ho anay dia mitomboa amin'ny avo indrindra. Misaotra betsaka indrindra tompoko fa voaray ilay fanampiana. Misaotra fa voaray ny Misaotra fa voaray ny menaka. Misaotra fa voaray ny siramamy. Misaotra fa voaray. Misaotra anareo en Chine zany zay a, mba tsy nanadino anay Malagasy. Dia ireto fa tonga ny sakafonay a, menaka, sira, siramamy. Misaotra tompoko. Aiza ny numéro? 157. Ty manko na nataon'le zafikeliko fa tsy nety le taona. Manao sonia bebe? Ah, za tsy mahay sonia. Malagasy avy any Sina. Misaotra betsaka anareo avy any Sina fa tena nareo marina no nanome fanampiana fa azo ny menaka, sira, siramamy, vary dia misaotra betsaka anareo. Tompo voninahitra amin'ny asa sy andraikitra izay atao rehetra fa dia zava-dehibe ny zavatra ohatr'izao dia fisaorana lehibe no atolotra ho anareo. Malagasy any Chine fa nahazo vary dia menaka dia sira dia siramamy. Betsaka tompoko fa fanateranareo amin'ny zanaka sy ny ray aman-dreny. Betsaka anareo tompoko tena Andriamanitra. Eto izy io. Atao sonia X moa io. Fa X bebe a. Misaotra betsaka anareo Malagasy avy any Chine fa voaray ny fanampiana anay. Dia misaotra betsaka tamin'ny tahian'Andriamanitra. Gasy avy any ivelany fa namono olona be. Mety? Misaotra betsaka fa voaray ny menaka sy ny sira sy ny siramamy sy ny vary. Mety? Mety. Ireny miawaray mihitsy izy. Mankasitraka anareo any Chine fa voaray le entana, misaotra betsaka fa tonga tsara soamatsara aty le izy ary misaotra ny mpikarakara sy izay nareo izay nanome tany no zavatra rehetra natolotrinareo aloha dia mankasitraka Andriamanitra antsika rehetra anie hitahy antsika tsirairay. Ok.